filazana lehibe, filazana lehibe. Manasa antsika kristianina rehetra ao amin'ity androandroany ity ho tonga isika ny alatsinainy maraina manomboka amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny fito ora maraina zay tanterahana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Fa misy inona ao amin'io alatsinainy maraina io? Isy fanompoam-pivavahana spesial na fotoam-pivavahana zay anasana antsika zay nomeko anarana hoe herinandro makaka. Nomeko anarana hoe herinandro makaka. Ny finoko de zao satria namangy Andriamanitra hoe zay rehetra tia hita an'Andriamanitra miasa mandritry ny herinandro diavin'iny, tia hita an'Andriamanitra maneho zavatra lehibe sy mahagaga amin'ny fiainana mandritra iny ny herinandro diavin'iny, de hoy aho hoe andao atsoko daholo ny olona rehetra ho avy isika ny alatsinainy amin'ny enin'ora ka hatramin'ny fito ora. Ka hoy aho hoe tongava tompoko, tongavy ianareo aza tany manomboka amin'ny enin'ora kanefa ihany koa amin'ny fito ora tsy maintsy tapitra ny fotoana. Fiara-vavaka no ataontsika ao ka zay noko ary nono ihany koa de ho amarin'Andriamanitra herinandro magaga, herinandro magaga. Ka dia tongava tompoko ny toerana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Manatena anao eo anamiko, eo anaminay amin'io alatsinain'io. Samy tany Andriamanitra. Halleluja! Ny toerany aja ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, ny fiadanana, ny fahasoavany, ny famindrapony dia ho antsika sy ny ankonantsika. Amen. Dia mbola mamerina ny fiarahabanantsika rehetrarehetra natratra sondray izao androandroany izao tsy ho adininay ny miarahabantsika rehetrarehetra izay mpanaraka any amin'ny tambazotra amin'izao fotoana izao. Mino maromarina fa ny Andriamanitra tsika dia Andriamanitra manerana. Ka naiza naiza toerana anarahanao an'ity fotoana ity androany dia matokia fa ilay Andriamanitra ny tompony zava-drehetra, ilay Andriamanitra mahay zava-drehetra dia miaraka aminao naiza naiza toerana izay misy anao. Ary tsy adino ihany koa ny fiangonana eto Jesosy any. Amen. Dia andao ary tsika tompoko hitsangantsika hametraka n'izao fotoana izao eo am-pelantanan'Andriamanitra. Dia tiako sady ianao androany raha hivavaka ianao aza atao fahazarana, aza atao fombafomba fa eto Jesosy androany raha hivavaka ianao dia atao fotoram-po mihitsiny alay fisary an-tsaina le tompo ny tompo le mpanjaka ny mpanjaka ny anaterantsika n'izany vavaka izany. Ndao ary tsika tompoko hiary hivavaka sika raha eo isan'andro san'andro zay Jesosy raha mbola velonaina koa, raha mbola posaka ao aminay masoandro dia tsy hainay ny tsy hideranao, tsy hainay ny tsy hakasitraka anao, tsy hainay ny tsy hanandratra anao, tsy hainay ny tsy hanome voninahitra anao. Misaotra Jesosy noho ny fitantananao, noho ny fiarovanao, noho ny famindraponao dia mbola afaka mijoro eto amin'ity toerana ity manao an'izao asa fisoronana zao. Jesosy malalo tsy mandehandeha ho aza ny zavatra etra izany fa miara-miasa asoa aminao. Ka matoa izay mbola velonaina Jesosy dia
fahasoavana avy aminao zany averina iny aminao niterany azy amin'ny voninahitra. Ianao le tompony tompo, ianao le mpanjakampanjaka, fantatra sahady ianao Jesosy eo fa manatrika an'izao fotoana izao. Ary amin'ny fotoana misy fanatrehanao Jesosy dia misy fiadanana eo misy fandresena eo misy fahombiazana eo satria le mpanjaka mihitsy no tompona eto amin'ity toerana ity. Fanahy masinao tena mila le herinao zay amin'izao fotoana izao, mila le fahaiza manaonao zay fanahy masina, mila le fahagaganao zay fanahy masina mba hitaridalana anay amin'ity fotoana amin'ny folo ity mba ialahanay ny fahazarana, ialahanay ny fombafomba fa zay tianao atao eto amin'ity toerana ity mihitsy fanahy masina no aoko ataonao eto androany. Dia makasitraka anao foana zay Jesosy averina eny aminao ny tera, ny haja, ny voninahitra fa mendrika anao zany. Misaotra Jesosy malalo. Halleluja, halleluja, amen. Halleluja, halleluja. Zao tsika dia efa mandingana sahady ny volana faharoa amin'ity taona ity. Noho izany dia tena miazakazaka mihitsy ny fotoana, mandeha mihitsy ny fotoana, ary mino ihany koa fa tsy ataontsika lanjandanja noho izany ny fanompoantsika an'Andriamanitra fa arakaraka ny andehanan'ny fotoana dia iny koa zasy ianao hiazakazaka hanompo an'Andriamanitra amin'ny fontsika iray manontolo. Amen. Ty taona ity dia efa nitsodrano ny mpanompon'Andriamanitra fa ty le taona anavahan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra rehetra. Dia noho izany zasy ianao tonga eto dia efa voasoratra ao amin'ny diarin'Andriamanitra fa tsika le taranaka voafidy. Amen. Tsika le mandeha amin'ny lalana mizotra makany an-danitra ny fiainantsika, amin'ny lalan'ny fahamarinana, amin'ny lalan'ny fanahy. Zany no mendrika indrindra lova tsara indrindra ho an'ny zanak'Andriamanitra izay manompo azy. Ka noho izany andaontsika iravoravo, andaontsika hidera hanome voninahitra an'Andriamanitra fa mizotra amin'ny lalana efa voasoratra izao fiangonana izao. Nda ho arintsika tompoko. Zanak'Andriamanitra itsika dia manoman'Andriamanitra manokana manandanitra satria tahina zotra ny lalana efa voafaritra. Nakany dantrany ny fiainana fandresena sesene no anjarana sorana trean'ilay tsy toe no tanjona tena sanandratra sy toe mandraky izany. Nakany dantrany ny fiainana fandresena sesene no anjarana sorana trean'ilay tsy toe no tanjona tena sanandratra sy toe mandraky Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra. Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, manaradia ny Zanak'Andriamanitra mizotra ny lalana efa voafaritra. Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra. Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, manaradia ny Jesosy Kristy. Mandihy miravoravo eo anatrehan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra rehetra. Mizotra makany dantrany ny fiainana fandresena sesene no anjarana sorana trean'ilay tsy toe no tanjonay tena sanandratra sy toe Zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra, zotra ny lalana efa voafaritra. Zanak'Andriamanitra hoe mizotra ny lalana efa voafaritra, manaradia ny Jesosy Kristy. Zanak'Andriamanitra
Sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, zanak'Andriamanitra hoe sutran-lalana favofaty, manarakia ny Jesosy Kristy. Tomp'Andriamanitra ratsana. Sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, zanak'Andriamanitra hoe sutran-lalana favofaty, manarakia ny Jesosy Kristy. Andriamanitra mombanao, tatanao fiainanao, fandesenana taranao, fandesenana taranao. Andriamanitra mombanao, tatanao fiainanao, famonjenana menanao, fandesenana taranao Sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, zanak'Andriamanitra hoe sutran-lalana favofaty, manarakia ny Jesosy Kristy. Zanak'Andriamanitra hoe sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, sutran-lalana favofaty, zanak'Andriamanitra hoe sutran-lalana favofaty, manarakia ny Jesosy Kristy. Manarakia ny Jesosy Kristy. Manarakia ny Jesosy Kristy. Manarakia ny Jesosy Kristy. Tehaka mafy be ho an'i Jesosy. Taovy mafy be any tehakantsika ho voninahitran'Andriamanitra satria zany ny lova tsara ho an'ny zanak'Andriamanitra izay manaradia an'i Jesosy. Sa tsy zany ve? Tadidio nefany a fa zany fandresena zany a tsy azontsika maimaim-pony zany fa nisy zanak'Andriamanitra nidina tonga sorona nanomean'izany a fandresena lehibe ho antsika izany dia tsy iza le izy fa izy Jesosy. Taovy mafimafy ihany iza Jesosy le nafohy ny zavatra rehetrarehetra natonga sasainao a miaina amin'izao a fiainam-pahasoavana zao ka noho izany a ninona mety hoe fahombiazantsika androany, ninona mety hoe zavatra mbola lolovantsika androany a aza dino mihitsiny a fa meo averenao amin'Andriamanitra foana amin'ny voninahitra fa avy amin'ny fahasoavana rehetrarehetra. Zasy ianao mbola velona aina trapamindrenao ohatr'izao io afaka mideran'Andriamanitra, afaka manome voninahitra an'Andriamanitra, afaka manindraindra mamilaza ny atsarany a dia avy aminy zany. Tadio fa misy olona marobe a tsy mba afaka manao an'izany nefa teanao fa zasy ianao kosa afaka malalaka tsara eto a dia meo an'Andriamanitra zay tsara indrindra any aminao. Sa tsy zany ve dia androany indray a andao avoazintsika indray a ny fanekena eo anatrehan'Andriamanitra ho avoazintsika amin'ilay lalany hiry zany a hanavaoan'izany fanompona zany tsika ho ambarantsika amin'ny vavantsika mihitsy rehefa avy eo hoe ninona zavatra lalovanay, ninona fahombiazana dia tsy ala aminao mandrakizay zany zay Jesosy fa dia hanompo anao hatramin'ny farany, hanompo anao hatramin'ny farany zay a satria tsy tamin'ny zavatra fa nividiananao anay a fa nirasoanao Kristy dia noho izany tsy ontsiniavinay zany fa anio mihitsy zay Jesosy dia ilaza hanolo-tena hanao fanekena vaovao a eo anatrehanao a fa tsy ala aminao mandrakizay zay. Sotra Jesosy. Halleluja. Antsitrapo Jesosy fa tsy anteritery. Antsitrapo fa
fanekena taona izao indray kotananay doridory Jesosy raha mbola velonay izay dia mbola hanompo anao foana anio zay ilaza maranay amin'ny vavanay amin'ny fona iray manontolo mihitsy dia noho izany mbola hoamafisitsika bebe kokoa tsy izay anio tompo ataovy amin'ny fonao ray manontolo mihitsy sainitsainy fa eo Andriamanitra any amin'ny tontolo ara-panahy dia efa maheno an'izany zakany devoly zany fanoloran-tenanao zany fa indraindrao Jesosy dia hitanao izy fa hiasa eo amin'ny fiainana ray manontolo antsitrapo Jesosy tsy hoterena fanekena kotananay odoridori hatramin'ny farany ny referana anao Jesosy. Amen. Anio zay ilaza tompo avelatsika ndeha feokira sasanao kosa ny toerana eny hivavaka ianao atoloran'i Jesosy zay mombombo anao rehetrarehetra avelao izy hiditra tanteraka ao anatin'ny fiainanao avelao izy hiasa mahery ao anatin'ny fiainanao ameo sehatra Jesosy androany hitantanana anio fiainanao ray manontolo sotra sahady Jesosy amin'izany rehetrarehetra anio zay Jesosy mbola ilaza foana mbola hoambaranay amin'ny vavanay anio zay mbola ilaza foana zay Jesosy mbola hoaverinay farany anio zay ilaza Jesosy mbola hoambaranay vetivetisinay eto sy ala aminao mandrakizay zay Jesosy
saintsaina zany fanekena lehibe zay nataontsika teo anatrehan'Andriamanitra zany. Tena faly be Jesosy maheno an'izany fanekena zany. Fa raha mandinika ny ao Androndrakely izy sisy te ay mbola misy olona maro be mbola manafao fanekena amiko indray. Kanefa zany tsy ampy zany raha tsy eo le mpahay ny zavatra rehetra, raha tsy eo le fanahy masina le mpanatanteraka amin'izao andro farany izay iainantsika zao dia tsy vita ny herintsika rehetra, tsy vita ny fahalalantsika, tsy vita ny fahaizantsika, fa tsy maintsy mila fenoina ny herin'ny fanahy masina sasanao raha tianao ho tanteraka daholo le zavatra nytenentsika teo. Ny fanahy masina ihany lakile amahana ny zavatra rehetra. Ka rehefa eny an-tananao lakile dia mino maromarina fa ny fiainantsika ara-nofo mandeha ary ny fiainantsika ara-panahy koa dia azo antoka fa raha ho avy ny fotoana ho avy ny andro tsisy anakiraina ho tavelona fa dia hiary tsenan'Andriamanitra eny amin'ny rahaollandra. Dia noho izany dia andao asaintsika misy bebe kokoa eto ny fanahy masina hoe aidino ny fanahinao ameno anay, aidino fa mila ny herinao zay satria tsy vita anay rery fanahy masina. Jesosy tiako ihany anao hira mafy be aminao, iny vavanao misokatra iny, vavanao miteny misintona hery iny, misintona fahefana.
eto le Andriamanitra ivavahantsika. Mbola sy tonga teto akory zasy ianao a, dia efa tao am-pon'Andriamanitra ny iona sika aminy. Ankehitriny dao ivavaka. Jesosy rehefa nampianatra ny mpianany ny amin'ny vavaka, dia anisan'ny teny nambarany ny amin'ny hoe asany rato ny Andriamanitra ao. Amin'ny alalan'ny vavaka atao sika eto dia ndao hanandratra an'Andriamanitra. Toloany mivavanao fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra ivavahanao. Toloany mivavanao ihany koa fa Andriamanitra mahery ny Andriamanitra ivavahanao. Asany rato izy amin'ny alalan'ny vavaka ataotsika. Andao hanandratra an'Andriamanitra fa ao anatin'ny fanandratanao azy dia iseho aminao izy. Anambarany fahalebiazany aminao izy. Aneo ny fahasarany eo amin'ny fiainanao izy. Samy mivavaka. Saotra Tompo f'Andriamanitra lehibe ianao. Ianao ilay Andriamanitra mahagaga. Ilay izy hatrizay. Talohan'ny fanorenana dia efa nisy ianao. Eto ianao ankehitriny. Ary mbola hiasa mandrakizay. Ianao ilay tomponay. Ianao no ankofanay eto amin'ity toerana ity. Ianao no asandratray eto amin'ity toerana ity. Andriamanitra mihaino vavaka anay. Andriamanitra mihaino ny fitarainanay. Andriamanitra misinjo anay. Lehibe ianao Andriamanitra. Iza no azo ampitahina amin'ny fahalebiazanao Tompo. Misandrata eto amin'ity toerana ity ianao. Misandrata eto amin'ity toerana ity ianao Andriamanitra. Mikasika ny fony tsirairay avy. Mikasika ny olonao tsirairay avy. Sambatra izahay manana anao Andriamanitra mahery. Manana anao Andriamanitra miasa. Manana anao Andriamanitra mihaino vavaka. Eto ianao sy ny fanatrehanao. Indreza ny fahalebiazanao. Izao rehetra miaiky ny fahasaranao. Izao rehetra miaiky ny fahalebiazanao. Ny vorona manidina mideranao. Ny zava-maniry any anala mahay manandratra anao. Oh, ny biby rehetra any anaty ranomasina mahay mideranao. Zahay olona no arinao ko Tompo indreto izahay manandratra anao izahay. Mideranao izahay. Mioby anao izahay. Sary anao Tompo. Sary anao Jesosy. Tao ao faosika ny fanoloran-tena sika ao anatrehan'Andriamanitra. Asandrato izy. Atolorin-dray ny tenanao ankehitriny. Avozy ny fanoloran-tenanao. Ambarao aminy fa ianao dia azy mandrakizay. Saotra Tompo amin'ny fahasaranao. Reto izay Jesosy manao vao fanoloran-tenanay indray any. Efa nambaranay teo aminao. Zay Tompo sy ala aminao zany ah. Ninona ady. Ninona olana. Jesosy eo anao ny fiainanay. Atolotra ianao ny fiainanay Jesosy. Terizo zay. Terizo zay ho tafatoetra aminao. Terizo zay ho tafatoetra. Sy ala amin'ny fanarananao. Ho any an-danitra izao tianay izao. Anao zay Jesosy eo. Terizo ny fanoloran-tenanay Tompo. Aharitra amin'ny fanomponanao. Terizo ny tsirairay avy tonga eto amin'ity toerana ity. Sia mineri
Androany isika dia hitondra mambavaka ny tokatrano misy asika sirairay avy. Sainy fa raha misy olana ny tokatrano misy anao dia mandalo ihany ny ankiviana indraindray. Mety mandalo ihany ny tebiteby sy ny tahotra indraindray. Zay tonom-bavaka hoentinao eo anatrehan'ny tompo momba ny tokatranonao androany dia manana finoana fa hiditra sehatra amin'ny fiaina tokatranonao io Andriamanitra. Hiditra sehatra amin'ny hoadinao io Andriamanitra. Ary izy no amahan'ny olana misy eo amin'ny fiaina tokatranontsika izany. Ndao isika hitondra mambavaka ny fiaina tokatranontsika izany. Sandrato ny feonao dia entao mambavaka ny fiaina tokatranonao. Jesosy eto ianao sy ny fanatrehanao. Tsy miafina aminao ny ady sy ny olana misy ao amin'ny tokatranony tsirairay avy. Androany Andriamanitra tonga eto izahay
hitondra mambavaka ny fiaina tokantranony kristianina. Tompo zay reo amin'ny maso feno antra, feno famindra-pony fiaina tokantranony kristianina. Ianao le Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra miasa, Andriamanitra sy miova, hitrasehatra amin'ny fiaina tokantranony kristianina. Amany olana misy eo amin'ny fiaina tokantranony kristianina. Tompo ilay fifaliana avy ao aminao, ary say amin'ny fiaina tokantranony kristianina izany ankehitriny. Ilay fiainam-piadanana avy aminao, ary say eo amin'ny fiaina tokantranony kristianina izany ankehitriny. Ianao nefa nilaza fa manavaka ny manompo sy ny tsy manompo, noho izany hanavaka ny fiainany reto vahoakanao ianao. Ao ny mety misy aretina ny tokantranony, manasitrana ny marary ianao. Ao retiny mety mandalo ady ny fiaina tokantrano. Amany olana misy ao amin'ny tokantrano io ianao Jesosy. Ny mandalo sy fisina Jesosy. Ainao atao zany. Aoka ny tananao mahery ny hitrasehatra. Matoky hafana masina fa hitrasehatra ianao. Ninona hoentin'ny fiangonana eto anatrehanao androany angatahany valiny, dia ianao nefa hamaly azy. Sy olombelona ianao ka handainga. Fa niza manantona anao amin'ny finoana, dia hitany valiny finoana izy. Sotra Tompo, sotra fanahy masina. Alleluia, alleluia. Sotra Tompo, sotra Jesosy, sotra fanahy masina. Miasa mikery fanahy masina, asehoy ny herinao, sy hisaraka aminao zay Jesosy. Satria anao no Andriamanitra mamany olana misy ao amin'ny fiainana. Fotoam-bavaka famaly vavaka anao Andriamanitra. Hitrasehatra amin'ny fiaina tokantranonao Andriamanitra. Amany olana misy io izy, anasitrana an'io aretina io izy. Fifalianao anao io herinandro vaovao io, satria efa nentinao teo anatrehan'Andriamanitra ny adinao. Ndao te tanana mafy fisaorasika n'Andriamanitra. Alleluia. Samy mahazo ny toerany ary tompoko. Mamerina ny fiarabana zay efa noentin'ny mpanompon'Andriamanitra teo aloha tamin'ny fanomboana an'izao fotoana izao. Miarahaba sika rehetra tonga soamasara ato amin'ny tranon'Andriamanitra indray ianao. Alleluia. Ny etaetaponao dia fa ampy amalin'Andriamanitra vavaka anao zany. Miarahaba ihany koa sika rehetra mpanaraka ny fandaharana. Matoky fa misy akony amin'ny fiainan'ny tsirairay avy izao fotoam-bavaka iarahasika manatanteraka izao. Ny finoana ao anatisika no mahatonga an'Andriamanitra miesika sy miasa eo amin'ny fiainasika zany ampitombo hatrany ny finoana ao an'Andriamanitra fa amaly vavaka anao izy. Amen. Hitra amin'ny fandaharana manaraka moa isika dia nahafahasika mitondra mifanatitra eo anatrehan'Andriamanitra izany tompoko. Sainy fa sy fombafomba na zavatra ny foronon'ny fiangonana fotsiny ny fanaterana ny fanatitra, fa tena tenin'Andriamanitra natao tanterahana afahan'Andriamanitra ihany koa mitany
fiainasika izany koa omany ny fanatitra ao ny ampafolon-karena moa araky ny efa fanaosika dia aterina ety anoloana izany eo ihany koa ny fanohanasika ny amin'ny télévision sy ny radio fitoriana ny filazantsara ety anoloana dia ny fanatitra sotra kosa dia tatazana eny amin'ny toerana misy asika izany aorinan'izay dia hozaraina ny enveloppe rakidibe izany ao anatin'ny fanatanterahasika an'izay dia eo amin'ny fiderana hatrany isika no manatanteraka an'izay rehetra voatonona teto izay izany tompoko ao ary tonga dia mandroso ny mpanatitra ny ampafolon-karena Di famonjena deitalika etamitsika iany firenena suvinutsinate iteni tsara zay manambara fitiavandeine
Alléluia. Après, ce qu'il y a quelqu'un qui a courage, non, oui. Courage, non, faire un homme d'affaires. Alléluia. D'autres aussi que les héros n'attendent pas dans l'ala. Gauche, droite, arrière, avant. Tout aussi comme il m'a nous caché l'alana. Arian Rwan mis l'alana m'sou caché yet. Amen. Silai manuka talala na benemuni Natapinga zanilala na benetifala Natapinga zanilala na betinana na Matukiza katsisa taura na yakuri Teso silai manuka talala Money time me face already. It is all. This is our mother. Tiana Donya mi. Slime my head. Slime my gaga. Easy levantaga kupunie. Mana paifana. Easy money time me face already. It is all. This is our mother. Tiana Donya mi. Sanilala na vavaka Natapina sanilala na venetibu Natevanao say wafanya atsani Devuni Teso silai manuka talala na venembuni Natapina sanilala na venetifana Natapinazanilala na betinana na Matukiza ikatsisa daura na yakuri Teso silai manuka talala na venembuni Silai maeri, silai magari Silai maeri, silai magaka Silai banzaga Nana paifana Easy Monday money time me face already. It is all. This is our mother. Islay maeri, islay magada Islay maeri Islay magada Islay banzaga kupunie Nana paifana Money time me face already. It is all. This is our mother. Sisava magaga saina watoto This money time me face already. It is all. This is our mother. Isso onde é macho face
manitra mifehy zao rehetra tsisy zava-mahagaga tsy ainy ataony aminao. Mampio masony nofo a avelasika angina tanteraka ato averisika sisy feokira le izy ilay mahery izy ilay mahagaga mandrapatonga am'le hoe sisy zava-mahagaga tsy hainy atao ndao azy izy ilay mahery. Versika farano izy lay mahery izy lay mahery izy lay magaga izy lay mpanjaka tompony manampahefana izy no Andriamanitra mifehy izao rehetra tsisy zava-mahagaga tsy ainy ataony aminao. Amen. Andao tonga dia hivavaka sika ho an'ny tenin'Andriamanitra samy mivavaka. Sotra tompo, sotra noho ny amin'ny fahasaranao. Ianao ilay mahery, Andriamanitra mahagaga. Tsy zava-mahagaga tsy hainao atao. Satria tompo ianao. Satria Andriamanitra ianao. Sotra noho ny amin'ny fahasaranao. Sotra tompo malala. Nofidinao izahay iaina amin'ny fahasaranao. Tompo ity ao ny ranao ndray tondra ny afatry. Petrao atom-bavaka ny tendry. Torina amin'ny olonao. Anehoana ny fahasaranao sy ny voninahitrao. Sotra fanahy-masiny. Sotra Jesosy. Alleluia, alleluia, alleluia. Sotra tompo. Amen. Alleluia. Alleluia. Tovotsa hoe ny tanany ao tsara. Ao tsara ianao zany. Amen. Tena le hira ny raisika farany teo a. Andriamanitra mahagaga ny Andriamanitsika. Sisy zava-mahagaga tsy hainy atao. Hainy atao io adinao io. Hainy atao mandrava ny olana misy amin'ny fiainana io. Hainy atao manasitrana ny aretina io. Hoy le tononkira nosoratan'le mpamoriny. Na dia ohatry ny tapina aza le lalana miasinananao amin'ny tranonao io. Le miakandrefanao io. Le mianatsimo ao io. Le mianavaratra io. Le Andriamanitra tompo isika eto androany io a. Dia mahay manokatra lalana ho atsika izy. Amen. Andriamanitra mahagaga no tompo isika eto amin'ity toerana ity. Amen. Zay ihany koa ny lohahevitry ny hafatra hoentiko eto zao. Andriamanitra mahagaga ny Andriamanitra tompo isika. Ilay mahagaga no tompo isika. Ary ny anarany dia tena mahagaga mihitsy. Amin'ity herinandro ity zany abesaka amin'ny mpino ahita fahagagana. Amen. Inona moa le fahagagana? Avy amin'ny teny hoe gaga. Hoy aho hoe raha misy olona anankiray nahita zavatra mahagaga dia misy fiesika sy voatazony tsony. Ahoana ny fiesiky ny olona gaga? Misy mahay. Ny tanany sy voabaikony fa niakatra ho azy. Tonga eto ny vavany lasa nisokatra ho azy. Satria naninona izy? Hoisy olona gaga. Ahita olona gaga ny amin'ny fiovam-piainanao ianao.
satria anokatra lalan'Andriamanitra. Ohatrany katona izy omaly zay a. Ohatrany katona izy tamin'ny lasa iny a. Fa ampisehony maha-Andriamanitra mahagaga azy Andriamanitra. Satria izy no mahagaga. Rehefa nandinika ny tantara ao anatin'ny Baiboly, hatramin'ny Genesisy ao, ka mandrapatonga amin'ny Apokalipsy, dia tapitra nampiseho avokoa fa inon'Andriamanitra? Magaga Andriamanitra. Ary asehony amin'ny fomba fiasany fa maninona izy? Magaga. Asehony amin'ny olona fa Andriamanitra magaga izy. Tonga izy rehefa sika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo. Salamo 7:7-4. Zao ny voasoratry ny mpanao Salamo. Ianao no Andriamanitra izay manao fahagagana. Efa nampahalala ny herinao teny amin'ny firenena ianao. Andriamanitra mpanao inona ny Andriamanitsika? Andriamanitra mpanao fahagagana. Engany mba ho sapanao. Fa Andriamanitra mpanao fahagagana ny Andriamanitra ao. Ary ahita zava-mahagaga isan'andro ane ianao. Ahita zava-mahagaga isan'andro ane ny olona mino. Ho hitany eo amin'ny fiainany fa Andriamanitra mahagaga ny tompoiny. Amen na. Salamo 2:7-8. Salamo 2:7-8. Isaorana ane Jehova Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely. Inona ny toinao miara-mamaky sika? Averina rana mamaky hoe izy irery ihany no manao fahagagana. Izy manao fahagagana. Tena hita fahagagana ny olona mino azy. Satria Andriamanitra mpanao fahagagana, ny Andriamanitra ivavasika. Halleluja. Ho isy marary sitrany eto. Ho isy olana mivay eto. Isaorako ny tompo lehibe ao efa nijoroko vavolombelona foana izy tia hatramin'ny maraina. Tamin'ny afaka omaly ve? Alina tamin'ny 12 alina, telefonina sy mba vonoko zany, fa mipetraka eo amin'ny table de nuit eo izy. Amin'ny 12 alina nisy ny anso, le feo adinoko ny napidina azy. Fa naneny mafy be ny telefonina ny tabataba. Taitra zay, zay mivady. Fa maninona zany? Niraisina ny telefonina allo. Nisy olona ny taraina. Mila vavaka fa marary kibe ato ny zanako. Mila vavaka zay. Fa tsy matory misy izy fa mivadibadika nefa sy hita ho aiza amin'ity andro sasakalina. Efa nivavaka ihany izahay teo. Fa mba hampiotosoka mambavaka zay. Fa mitaraina mafy izy. Za vao nahatsiaro vanjon'ny torimaso. Satria ny torimaso vao manomboka. Manindry be ozy ny fomba fiteny. Taitra be ahy. Ohatry manofy amin'ny teny maheno azy. Dia farany ny teneniko. Omeo an'le marary ny telefonina. Tovy eo amin'ny sofon'le marary. Dia nivavaka Jesosy eo. Ianao ilay Andriamanitra mpanao fahagagana. Manaova ndray tompo fahagagana. Sitrano marary. Midiakapoka taminao fa nasitranana azy. Amen. Switch off. Ino zany? Mivinonany? Tsy mba nitapahana fotsiny fa mivinona dia natory aho. Tonga amin'ny maraina, switch on. Vao velona tonga dia tonga amin'ny message nateriny telma. Yasy, nisy nianso anao. Izy amony nianso ateo. Sy le olona nianso iny ihany ve? Ay ve mbola nameriny izy zany ve? Ny Andry Androkely iny fa nianso. Vao nianso, voninahitra. Halleluja. Hainao angany dikan'ilay voninahitra? Fa naninona? Zany mihitsy. Vao niteny voninahitra dia nataoko niakatra amin'ny masoko. Halleluja. Bizo kely mihitsy.
tsy mbola hitako tare zany olona zany. Tsy haiko mety efa hitako tany fa be da be ny olona efa mifanerasera. Fa na iza mivavaka raha sy azo konina hoe mainty ve zany vehivavy zany sa fotsy e. Lava be ve zany olona zany sa fohy e. Ngeda ve zany sa mahi e. Fa le mpanao fahagagana ny fantako. Raha miteny mpinoana isika sy mianana dia maninona izy? Manao fahagagana izy. Halleluja. Dia natafateny lelo voninahitra ho an'Andriamanitra fa dia iny ansigny nandrasany. Vita ny appel ozy dia natory. Teneny kely io akaikinao io, sambatsika manana an'le mpanao fahagagana. Halleluja. Mety mbola sapanao maly fa resy ho lahatra ny tenanao fa ho sapanao androany. Ho hitanao rapitso. Halleluja. Satria ny fidin'Andriamanitra isika anehoana fa Andriamanitra fahagagana izy. Miasa izy mandraka ankehitriny. Ny zanak'Israely rehefa tonga teo amin'ny ranomasina mena, verevitra sy possible andehanasika makivaky an'io ny endriny azy tia sy mampite ilomany fa mena. Iverina sy possible tsondry satria efa tezitra ny fahavalo. Ringantsika raha miverina fa hoy le mpanao fahagagana. Mandrosofoana. Sy efa voalazako ve? Fa raha ino ianao? Tenenao an'izany eo akaikinao io, sy efa voalazany. Raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Halleluja. Rehefa nandroso ny zanak'Israely fahagagana eny an-dalana misy tanana sy midina tsony. Ino ty hitantsika ty reo olona? Sy ho reraka ny anao ohatr'izao ane ny tananao. Fahagagana foana no hitanao. Ahitan'Andriamanitra miasa anenao. Tena hosapanao fa velona le Andriamanitra ivavatsika. Amango ny tokantranonao izy. Anala ny olana eo amin'ny tokantranonao io izy. Anala ny ady mangotraka eo aminao io izy. Satria iseho amin'ny mahafahagagana azy. Dao ty tanana mafy be ho an'i Jesosy. Halleluja. Jesosy rehefa tonga teto ambonin'ny tany nanao fahagagana. Nasehony fa izy dia fahagagana. Halleluja. Jesosy nanao fahagagana. Nandeha tetsy, nandeha teroa, nanao inona? Zay olona mifanena aminy dia aiza ny ataony? Ny apôstôly ihany koa, satria nino fa le Andriamanitra ivavahana, Andriamanitra manao fahagagana dia nangataka izy, omeo anay fahagagana. Donc izy rehefa sika ny tenin'Andriamanitra. Asan'ny apôstôly toko faefatra, ny andininy fahasivy amby roapolo, andininy hatramin'ny fahatelopolo. Asan'ny apôstôly toko faefatra, ny andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Koa ankehitriny tompo zay ireo ny fandrahonany ary omeo anay mpanomponao ny mba hitory ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra, ombany aniziranao ny tananao, asitrana sy ny anaovana famantarana sy fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy mpanomponao masina. Nangataka ny apôstôly mba hanana tanana manao fahagagana toy ny tantara. Ray andro nge nisy marary teo amin'ny vavahadiny tsara endrika. Olona efa mantaona ny maro nangataka teo amin'ny varavaram-piangonany. Nangataka tompoko. Fa nandalo Petera. Inona ny ilainao rahalahy kely? Efa hita fa misotra ny tanako. Fa hoy Petera. Zay ananana nomenanao.
tsangana sitrana ianao fa ny olona nahita efa elo ny hitanay teo fa misy manome arizato misy manome dimanjato zay mba sahasaha manome dia manome arivo fa tiandroany tia ho hitan'ny masonao zany tena hiainanao zany ity androany tia ino teneniny tenanao ty androany ty hoe fagagana ty androany ty fagagana satria Jesosy le mpanao fagagana eto dia raiso amin'ny tenanao zany io adinao io ty androany ty fagagana io aretina misy amin'ny fiainanao io ty androany ty fagagana io zavatra saribahana ny ainanao hatramin'izay io raiso ty androany ty fagagana amen tonga saina ry petera tena miaraka amintsika raha le fagagana i petera sy etsony aizy petera sao dia mbola any aminareo any le petera le niaraka tamin'i Jesosy iny sy etsony fa misy petera be da be eto ianao zany miaraka any aminao le fagagana opetraka ao anatinao le fagagana satria hain'ny tompony namaly vavaka azy nareo apôstôly napidina an'le fagagana tao anatiny dia mbola hain'ny tompo ihany koa ny mampidina azy ao aminao araka le efa niteneniko anao teo za ny fifaliako dia resy lahatra hoe atao misika rangamo fagagana amen na marary vavahana tsy hita maso maninona izy hoana izy ny sanasitrana anao ao aminao le fagagana ahoana moa ny fomba anehoan'Andriamanitra fa eo ny fagagana voalohany manova ny toe-pon'ny olona rasy ho tsara Andriamanitra manova ny toetra rasy ny olona ho tsara Andriamanitra misy lehilahy anankiray atao hoe Zakaiosy Luka 7:20 manomboka amin'ny 9:4 ka hatramin'ny 9 sao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy dia niazakazaka ny aloha izy ka nananoka viavy izahany Jesosy fa efa nandalo tamin'izany lalana izany Jesosy ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandraka nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa sy maintsy mitoetra ao an-tranonao any io dia nidina faingana izy ka nampiatrano azy sady faly ary raha nahita izany izy rehetra dia nymonmonina ka nanao hoe lasa andeha hiatrano any amin'izay lehilahy mpanota Jesosy fa Zakaiosy kosa nisangana ka nanao tamin'ny tompo hoe iny ry tompoko ny asasaky ny fananako omeko an'ny malahelo ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avo efatrendry alleluia tantaran'le lehilahy anankiray atao hoe Zakaiosy na dia zay sombony kely zay fotsiny aza ny soroko tao anatiny no vakiako dia efa nafantarana hoe tena nisy toetry ty lehilahy ty tena lehilahy sy azo nataony ininony ty lehilahy ty nambarany fa onerako ny nalaiko tamin'inona olona maninona ny toetrany mpanambaka raha misy etra tokony ho ray alina dia ambakain'ny olona tsy ray alina ny etranao telo alina ny anao satria misy efitra kely efa hitanay amin'ny etra tranonao fa misy efitra kely zay ao andamosiny trano izy efa mandefa inona hoentiny hanambakana dia mifaly amin'izany Zakaiosy fa rehefa tonga le Andriamanitra fahagagana dia niova izy alleluia iza ny olona miaina sy tia vola ny manana ronjato maninona mitady telonjato ny manana arivo
mitady rayal. Inona nataonao eto amin'ny sena eto? Manao vadibaritra ahoana? Maka entana toy ny entana alaiko. Inona nangalana an'iny tany? Vola. Fa navadika entana aloha. Dia vao tadiavana inona ndray? Fa vola nalefa. Fa nitadiavina. Ny olona rehetra teo an-tanàna efa mahay an'izaka io. Fesy io rangahy. Fotoam-bavaka olona io rangahy. Teo ambony azo izy nihitan'i Jesosy. Midina fa hoaiza? Ho any an-tranonao aho. Efa nanomboka nisy olona ny teny. Ho any amin'ny tranon'ny mpanota. Jesosy. Efa nanomboka eto ny tanan'olona. Hoaiza? Nivoako ny varavarana zaka io sy teniteny. Ianareo rehetra zay nambakaiko ireo olona malaky. Fa ho averiko avo efatrenina laiko taminareo. Dia ozy ny olona. Naninona ny olona? Azo antoka ao amin'ny fahagagana. Fa inona tonga an'io fahagagana io? Tao an-tranony izy. Jesosy. Misy zavatra kely apetraka ny fanahy tao anatiny. Misy volanao any aman'olona. Efa ela io vola io ny tany. Ianao rehefa tsy possible. Eto le mpanao fahagagana. Iverina iny volanao iny. Efa mamangy an'le olona any izy zao. Ho averina! Misy arena miafina any. Lovanao tamin'ny ray aman-dreny be anao. Lasa n'olon-kafa izy ankehitriny. Dia hoy ianao hoe vita. Sy azony. Io dia tantara sisa ny tonga eo am-potsofinao. Dadabe anareo nge ny tompony io e. Fa nofitahan'le mpiray-tam-po aminy. Nareo tamin'izany mbola ketry. Dia hoy ianao. Ho avy ny andro. Ny antony anson'Andriamanitra anao amin'izao sehatra ho fanompoana zao dia hanehony amin'ity taona ity. Fa anao fahagagana izy. Ny arena miafina rehetra. Fahagagana mipotra. Ianao ho gaga hay vereto anay e. Sy ny devolony tompony teny farany. Tenen'ny ray eo akaikinao io. Sy ny devolony tompony teny farany. Fa le fahagagana. Le Andriamanitra magaga. Misy arena sy fantatra ho an'ny kay ianao. Andriamanitra amerina azy eo an-tananao. Amin'ny fomba magaga. Sy takatry ny saina. Andriamanitra mahay manova. Raha ny tantarany zaka io sy possible. Fa amin'Andriamanitra possible. Halleluja. Sy rehefa sika indray nge ny tantarany Paoly. Iza mo Paoly? Paoly any le Saoly teo aloha. Raha ny Baiboly no jerena. Nanesika kristianina. Raha vao mahita mpitoroteny tonga dia samboriny. Rehefa mafimafilo. Raha azo no entina dia samboriny dia hoentiny any amin'ny mpanjakany. Hoentiny any amin'ny filohany. Io ndray mitoritory an'izany Jesosy zany. Zasy manaiky io mitory an'izany. Alao mba ho hitany namany. Fa ny olona mitory an'i Jesosy finoana. Natahotra ny firenena ray manontolo. Aza mba mifanena amin'izany lehilahy tao hoe Saoly. Fa isika kristianina ty raha mifanena amin'ny Saoly io tena ataony mahitsika. Ndra ihany zay nahazo ny Saoly, nalainy ny sovaliny, tengenany ny sovaly dia nanenina izy andeha anezika kristianina. Eny an-dalana fanena amin'ny fahagagana. Halleluja.
sy hoe lasa dala vetivety teo saolo nahita rahoany fa ny fagagana no mifanena aminy. Rehefa nifanena tamin'i Jesosy izy mpana masony, rehefa venam-pahiratina masony, fa ny mpanoratra baiboly be indrindra ao amin'ny testamenta vaovao dia ity lehilahy mpanezika kristianina ity, ary raha misy olona fianarana ny fiainany dia Paoly. Izy angely nanezika teo aloha zay rehefa nge mifilazany ato amin'ny baiboly Timoty voalohany, toko voalohany, 5:5 hanambaranny amin'ny tenany. Timoty voalohany, toko voalohany, 5:5 mahatoka tokony ho ekena amin'ny fankasitrahana rehetra izao teny izao. Tonga tety ambonin'ny tany Kristy Jesosy aninona amonjo ny mpanota, izy manambarany tenany eo amin'ny tapany ambany, inona ny ambarany? Ary amin'ireny za ozy Paoly no lohan'inona io ambony eo io mpanota. Nambarany Paoly nosoratany misy ho re olona mahatoky ary tokony hoekena ankasitrahana raha i Kristy, satria izy dia mpamonjy ny mpanota. Za ny vavolombelona zany ozy Paoly, raha ny fahotana vitako dia sy mendrika aho. Tena efa maro ny zavatra raha sy vitako hoe tena raha ny maha-olombelona dia ny olona tsy anaiko hoe niova ve i Saoly, tena possible ve Saoly hitory-teny, possible ve izy hanoratra baiboly, possible ve izy hitona ny olona nompon'ny Kristy, fa izy rona vavolombelona araka ny voalazan'io. Fa mpanota zany izy teo aloha, besaka ny rasy vitany teo aloha. Rehefa nifanena tamin'ny mpanao fahagagana dia naninona izy? Niova. Nisy vehivavy anankiray nanantona Fotoam-bavaka ny zanako. Ny tanan'ny zanako efa goka misy eto. Isa maraina sy hariva izy dia maninona foana? Dia izy ihany ny dokotera ny tenany, misindrona ny tenany amin'ny zava-mahadomelona. Fotoam-bavaka ny zanako. Fa raha vao sy manao an'io izy, tonga dia marary. Mangovitra izy ao an-tranonay ao. Tena ohatrany lasa daly izy. Dia raha vao manaka anazy zay ho aza misindrona an'io, dia tena mba harany ihany ny tenanay ao kary fa sy sindrona, fa tonga dia maninona izy? Marary. Io zako fahorim-be. Satria zanakao naterakao, ahoana moa ny tsy alelovanao? Sy misindrona izy, inona ny zavatra hita eo aminy? Marary. Misindrona nefa lalana makany amin'ny fahampitehana, satria zava-mahadomelona anie. Lasa izy mangalatry, amidiny daholo ny fananana ao an-trano. Tantarain'ilay ray aman-dreny aza moa dia hatramin'ny fandriana efa nisy fotoana faniravany, fa nisy nahita atao inona io fandriana io? Amboariko fotsiny dia niala teo izy. Efa saika nataony inona zany io? Saika nanino? Fahoriana zany raha lasana bavy. Isaorana ny tompo lehibe. Rehefa mifanena amin'ny mpanao fahagagana dia miova. Alleluia. Nisy fotoana io raha namana io efa voasambotra na mpitandro filaminana. Rehefa voasambotra izy, sy naninona fa ionona namborana azy. Rehefa voatazona tao izy tonga ny reniny nanazava. Izy ange dia raha vao sy mananina izy dia marary, dia rehefa anina izy dia zao, fa izao zay koa ange mba te hasitrana azy, mba te hahafaka azy. Inona ny tokony ataonay? Fa dia efa nataonay daholo ny zavatra rehetra, dia nianso io reniny io mba hoentom-bavaka fa ao ny zanako. Hoy le mpitandro filaminana, avelao izy eo dia hozereva sika amin'ny fotoana maharitraritra. Atao inona? Ao sy azo
fa velao ao izy ianareo kosa ozy le mpitany filaminana mivavao azy vitany telo andro sy maty izy tapakevitra izy aive sy maty any aho izy raha tsy misindrany tsy anao tsony aho fa izy ny namangy azy tao fagagana ny olona ty velany mizery hoe sy avitra sony ranga io ara rehefa tsy de matiko marary iny io efa dotiny io fa raha le mpanao fahagagana no eo sy zay lazay ny olona io alleluia safidy izy okizay ozy telo andro atao tsy maty akory aive tsy maty any akay ndeha am'izay anompo tonga tao le mpanao fahagagana namangy azy mpanao fahagagana afaka tamin'ny adalana izy raha lasana bavy misy zavatra saribahana ve eo amin'ny fiainanao le mpanao fahagagana no ilainao tonony ao ny fahagagana anova ny olona io ny fahagagana anova ny fiainan'ny olona io le mpanao fahagagana na aina anova amin'ny Paoly aino manova ny ao amin'ny tokantrano na aina anova ny lehilahy mpamory etra aino manova amin'ny fiainanao iditra sehatra amin'ny tokantranonao any Andriamanitra alleluia fanehoan'Andriamanitra ny amin'ny Andriamanitra manao fahagagana azy ihany koa mamany olana eo amin'ny olona Andriamanitra mamany olana misy eo amin'ny fiainan'ny olona Andriamanitra alleluia alleluia sery tenin'Andriamanitra sika lioka toko fadimy ny andiny faefatra ka hatramin'ny fahasivy so mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa nisahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona mansoa any amin'ny lalina dia alasao ny aratonareo azona azan-drano fa Simona namalika nanao hoe tompoko nandritry ny alina ny efa nikelezana iaina nefa sy nahazo na inona kanefa noho ny teninao dia lasao kiany ny arato ary rehefa nataony zany inona ny tohiny nahazo hazan-rano be dia be izy ka efa nisy tritrany aratony ary izy nanasika ny namany naninona hono izy inona zany nanasika za ny anso ny namany izay teo amin'ny samokely hafa mba ho avy hanampy azy dia avy regny ary nofenoiny ny samokely roa ka efa saika letika ary rehefa hitany Simona Petera zany dia nekoka tamin'ny tongotra Jesosy izy naninona izy ka nanao hoe tompoko miala amiko fa olona meloka ao tataraiko Petera ny fivelomany dia mpanarato efa asany ny olona anankiray rehefa asa fivelomany dia mihitatra ao amin'le fiasany anio ao ny fahaizany ny asa ataony raha mpandrafitra izy eo amin'ny fandrafetana eo dia maninona ny saina me mihitatra eo dia hoe zao ndray nanaovako an'ity mba ho tsara kokoa noho ny teo aloha zao ndray nanaovako an'ity mba avitako an'ity ho tsaratsara kokoa ho tsara vity kokoa Petera efa manarato foana ny asany efa fantany hoe amin'ny ora ohatry zao ery amin'ny sisisisiny ery mandeha amin'ny alina eny daholo ny ahitana ny trondro ny amin'ny ohatry zao kosa sy ahitana azy fa fanao no manarato teto nefa izao ny zava-nisy tsisy nahazo ny mpanarato efa mifampiresaka ireo mpanarato ireo tonga amin'ny maraina ahoana ny anareo tsisy koa ve tsisy fa inona ny zava-nisy androany ity zaiko tsisy aloha dia sisy efa namboarina ny inona ny fony zava-misy amin'ny fiainan'ny olona matoy ny olona anankiray mandeha miasa dia misy zavatra maninona ao antenainy ao mba ahafahana mamaha olana satria ny fiainana dia vahaolana
tsy misy zavatra manitikitika ny lohako ato zanako ana ny tany any ray andro fa maninona ny be problème be ny any am-pianarana ry dada isaky ny tonga any dia problème tokony foanana amin'ny fianarana misy ty problème ty mandreraka amin'ny manao azy hanga izy sy hainy mpampianatra nyzahay foana nampanaoviny azy hainy isa tsy hainy mpampianatry des fois deve des soin hainy io ka fa izy nampanaovina azy dia ozy zako mandra-pialy ety dia maninona foana problème mamaolana ary ny tena fifaliany zanak'olombelona dia ny mahavaolana raha vao mahavaolana ankiray wow vita fa raha vao sy mahavaolana tao amin'ny opération io problème io tao amin'inona hoe problème nanana omby dimy rabe very ny telo firy sisa ary mahay problème dia nyreseko lahatra teo ampianarina ianao hahay amahaolana satria aoriana kely ao na tianao na sy tianao tsy maintsy maninona ianao efa miraikitra ao ny tableau solution opération tsy maintsy noho izany zao dia mazotoa mianatra mamaolana fanina petera ny olana sy maintsy hovahana ny zirama sy maintsy ho aloha ekolazy ny mpianatra sy maintsy ho aloha ato amin'ity ranomasina ty anefa zany vahaolana zany izy ty sy mamaly manomboka nanasa rato inona ny solution Andriamanitra mifidy olona asehony hoe zaho le fahagagana amin'ny farany takatrao anjarako ny ambony alleluia ny farany takatry petera tamin'ny fahaizany maraina ny andro mody sasaony arato fa nizory teo le fahagagana petera ampidiro anatin'ny lakanao aho dia arosoy makany amin'ny lalina ny lakana alasao ny arato efa taondrongeza ho an'izao ry jesosy amin'ny alina ihany ny mpanarato no mandasaka arato izy zay ary nandritry ny alina nanipy arato tsy nisy maika ve ka atoandro be zao dia mbola asipyan'ny arato sy mbola takatrao aho izao ilay fahagagana raha fantatrao fa ifahagagana ao dia nekenao zay rehetra nambarako anao asipazony arato io i petera ieny tompoko satria ianao miteny hoe asipy ny arato dia aninona ihany aho fa vao nanipy tanana ilany nanipy ny tanana ilany niakatra teo amin'ny soroka satria naninona ny tao tonga le nitady avony engane ifanozo aminao ty teneny kely ranga io akaikiny hoe sy lavitra hoe fa io asanao io ihany izy fahagagana hoe zava-mahagagy ao ho anao zay efa nyteny hoe fotoana sy fandehanan'ny sena zao mifinary efa avy eo dia avadio le izy asory le tsi fotoana fandehanan'ny sena zao ho anao zay mbola sy nahita asa efa nyteny anao fotoana sy fandraisana mpiasa izao foany le tsi
fotoana fandraisana mpiasa zao satria le mpifahagagana ombanao. Amen. Aza malaky miteny tsy fombiazana fandriamanitra hiasa. Rehefa nanomboka nanipy Petera feniny aratiny dia inona ny zava-nisy? Tery amin'ny sisiny misy olona kay talohan'io vao nanomboka ny taingina tao Jesosy. Petera efa mametraka ny arato eo amin'ny sorony satria anipy an'ilay arato dia ozy ny tery amin'ny sisiny. Hita fa andro atoandro efa tamin'ny alina nanipy teo niaraka teo daholo samy sinazy dia napiditra an'io lehilahy io onisy dia igny ny fanipy izy fa mbola sy tapitra akory ny fimehezana farany. Any kay mbola misy tapitra ny fimehezany mbola me izy zao ho hitany rapisy maraina. Tsy maintsy mahita fahagagana koa izy. Amen. Fa mbola nanao ohatry zao Petera sy rasainy ozy Petera. Izy mbola manino? Petera miantso. Mety ty koa ny lakany. Fa vao tonga teo naninona koa? Ianao io omenanao le fahagagana. Fa ny sainao amboary tsy olona ny fahavalonao. Ahoana? Mety menao ny olona teo aloha aza measy ka ansoa izy hapiditra an'le fahagagana ao anatiny koa. Iza le fahagagana? Fa afaka nofeny koa ny sambony. Halleluja. Raha ny fiasika nataon'ny olona tamin'ny Petera voalohany fandiniako azy mety somary nanesoneso lavidavitra ihany. Te hiteny hoe oaizy fanasoana fenoy koa ny arato saika nyletika hatramin'ny tena misy fahagagana amin'ity taona ity. Hanao zava-mahagaga ny tompo amin'ity taona ity. Tena hiditra sehatra amin'ny fiainanao izy amin'ity taona ity. Raisa am-pinoany zany fa ho tanteraka amin'izay mindro. Halleluja. Maneo ihany koa fahagagana amin'ny alalan'ny fanasitranana ny marary Andriamanitra. Manasitrana ny marary izy mba hanehoany fa Andriamanitra mahagagy izy. Amen na? Jaonina toko 5 ny 9 fahenina ka hatramin'ny 7. Jaonina toko 5 manomboka amin'ny 9 fahenina ka hatramin'ny 7. Raha nahita azy nandry Jesosy ka nahalala fa efa toy izany ela izy dia hoy izy taminy te ho sitrana vai ianao. Ilay marary namaly azy hoe tompoko raha esena ny rano dia sy mba misy olona mandroboka eto amin'ny farihy. Nefa raha mandeha aho dia misy olon-kafa misosoka eo aloko. Fa hoy Jesosy taminy misangana hoentony fandrinanao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay naninona raha lehilahy? Sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa nandeha ary sabaty zay andro zay. Halleluja. Ty tantara ty dia tantaran'ilay lehilahy narary teo amoron'ny ranony Betesda. I Betesda rehefa miesika ny rano tsy ny olona rehetra ny sitrany fa zay maninona ihany? Sitrana voalohany zay mitsoboka voalohany. Ity lehilahy ty efa 70 taona taiza foana izy lany ny senjeriny marary tonga taloha teo. Raha izy no anontanianao hono azoko be ray aman-dreny iza ny tonga voalohany teto amin'ity farihy ity dia hozy izy hoe ianona ny tonga teto dia veo ianona efa lasa daholo zareo efa sitrana fa ianona zao mbola io izy ka izy mbola sitrana dia ianona zay vao ianona fa izy koa nge isan'andro dia misy tonga foana dia izy mitantara io sady mijeriny raha ny miesika no mijery ny vavahady indray zao misy ray vaovao. Ore olona
sao dia tokony latsy zay tonga taloha ihany mba mijoboka rehefa miesika ny rano dia nareo mba tonga aoriana kosa mba aoriny fa sy zay ny teo fa raha vao miesika ny rano zay maninona ihany tena ny kelina akaikinao aksisika hoe ny tao inona ny tao saorana ny tompo za zao dia faly be satria ianao manao aksisika maro ange ny olona tokony hipetraka amin'ny toeranao io fa hainao le aksisika ary sy ala amin'ny toerana io tsony ianao amen ity lehilahy ty efa ela ny teo fa misy seza spesial fa misy tadiaka firy taona nipetrahako teoko ianao androandray mbola haka ny plasy io mitadiava plasy hafa fa ny maso sy maintsy ahiratra na alina aza satria sy fantatra ny fotoana aninona ary ny tena olana be misy marary efa in-telopolo ny joboka fa sitrany satria naninona izy mbola mipelipelika hijoboka ny olona efa nanina dia izy mijoboka oatra efa nisy ve efa nisy ao bataina anao joboka miakatra fa sy sitrany za mino fa ty lehilahy ty efa nijoboka tao fa mbola sitrany satria efa nisy olona teo alohany ny olona rehetra dia efa maro ny manamboatra fo ny anay ity angamba fatiny hoentina mivoaka amin'ity betesdaty ito zao efa 27 taona tetiko mbola sy naninona ihany izy Jesosy andeha ho any am-piangonana no ny saina hoe ato misy olona mila fahagagana dia niviry tao amin'ny betesda io Jesosy rehefa tonga teo izy sy ny olona rehetra no niteneniny hoe ore olona inona ny tianareo atao aminareo fa nitodika tamin'le lehilahy izy inona ny tianao atao aminao le lehilahy nijery azy sady manomboka mijery ny rano no mijery ny vavahady inona ny tiany ambary ianao ve manontany ahy tanao anga re olona miandry an'io rano miesika io iry koa mbola misy olona vaovao za isaky nitsofoka eo dia misy olona misosoka zay matanjatanjaka ty tafidry zay malemiko samy teo afaka eto fa sy mahay milatra ny olona sasany vao tonga omaly ny anazy ny aretiny tanana ny sy afaka fa nitongo ny matanjaka be dia fa kaikikaiky ao izy ny tegna mifiretaka malemy izy ane misy tongotra nijoboka izy dia izy sitrana dia zay ohatr'izao sisy mpandamy mety hoe nampianatra tanora andray andro dia nanontany aho mba zay revokely ho any eo akaikinao dia mba tianao ve io olona io satria miara-manompo aminao dia ozy le tanora nafanafo afaka ty be alleloia mpiara-manompo dia navako le fanontaniana raha mizoro eto anylohanao Jesosy anylohasika dia hoy Jesosy raha aminareo reo ho ataoko mahita asa tsara be asa mpanjakana any France zay tonga voalohany eto dia zay revokely ny akaikinao fa anisa ho azy Jesosy hoe isa 2 zay tonga voalohany aiza ny plasy n'le fitiavanao an'leo akaikinao sanao ve ny teny hoe aleo anao no miasa mpiasa mpanjakana any France fa leo zaho misy am'izao ny France dia samy me ohatr' zay kory zareo me fa inona ny mampime amin'izany iza kosa ary papa no efa fantatra fa Jesosy sy maintsy ho atody zany
na izaty ampovoany ty ozy le rahalahy anankiray vitako ny tonga dia maninona ny tablapa io. Marina zany sa tsy marina? Ty lehilahy ty ny teny isaky mba miesika ny rano. Misy olona foana izy ene alasinainy maraina amin'ny 5 mbola mainziny efa misy mahita amin'ny lalamby iny izy mety ianao nge fantany fa pino aty fa maninona izy io misy iska maninona izy io enao mety ireny sisy atao regny alasinainy maraina amin'ny 5 dia ifozako any raha misy mandaro kany aleo sika sy ny body fotsy aleo zay maraina inona izy iny zay maraim-baovao any maraina any anazy zany fa ny olona ny misisike miesika ny ranoko lasy iziko ery amin'ny tendrombohitra ianao mahita olona aleloia dia fa ty ambany koa ianao mahita olona arazato 500 olo samy olona io fa misy olona manino fa Jesosy mahagaga ahoana hoe nasehony Jesosy tamin'ity tantara ity izy mahagaga inona ny tianao hatao aminao. Misy olona sasany mitazana an Jesosy miresaka amin'ity lehilahy ty dia ozy ny olona sasany sady mijery an Jesosy izy miresaka amin'ilay olona no mijery rano. Satria sady te hijoboka izy vao miesika ny ranonao lina inona ny resaka ataon'izy roa reo io lehilahy io androany izy miresaka eo io misy olona any ny ao am-bavany dia hoe tavelo sika mifampony ty fa nio ihany Jesosy ny teny hoento fandrinanao zay rano andrasan'ny olona aloha andrasany fa ny anao mivoaka ny vavahady ianao mivoaka ny vavahady ny alahelo ianao mivoaka ny vavahady ny ranomaso ianao mivoaka ny vavahady ny faresena ianao mivoaka ny vavahady ny aretina ianao. Rehefa nisangana le malemy nanomboka ny ova mifesiky ny olona fa hoana iny hoisy feoeninao hoe fa hoana iny orenao zany fa hoana io orenao fa hoana io orenao fa hoana io fahagagana aleloia no sitranina ira lehilahy mba hanambarana fa Jesosy fahagagana sy mijery ny tamin'ny maso sy mijery ny zava-misy fa rehefa ny fahagagana no ao anatin'ny olona miova ny fiainana rehefa ny fahagagana ny tonga eo amin'ny olona miova ny momba azy rehetra anova ny fiainanao ane Andriamanitra akipikelo ny masony nofinao dia ndao hivavaka teneny zao teny zao Jesosy ô ity aho midira ato anatiko e ianao le fahagagana manova ny fiainako ianao manova ny momba rehetra ianao sotra Jesosy amen aleluia. Fahagagana mandrava ny asany
devoly. Raha van'Andriamanitra ny asany devoly eo amin'ny fiainan'olona anankiray, mba hanehoany fa Andriamanitra mahagaga izy. Amen. Misy tantara ato amin'ny Baiboly marika toko 5 manomboka amin'ny 1:1 ka hatramin'ny 4:20. Fa sy ho vakiako izy rehetra, fa ny sombosombony ihany no vakiako. Zao mivaky ny teny, ary tonga teny ampitany ranomasina teo amin'ny Gerasena izy. Ary noho niala teo Samkely Jesosy, niaraka tamin'izay dia nisy lehilahy azo mpanahy maloto nivoaka avy teny amin'ny fasana ka nifanena taminy. Ary nitoetra tao amin'ny fasana io lehilahy io, ary nisy olona nahafatotra azy intsony, na dia tamin'ny gadra azy. Fa efa nafatony matetika tamin'ny gadra, na ny tanany, na ny tongony, nefa ny gadra tamin'ny tanany no tapatapahany, ary ny gadra tamin'ny tongony ny torotorony, fa sy nisy olona nahafolaka azy. Ary mandrakariva na andro na alina dia mitoetra teny amin'ny fasana sy teny tendrombohitra izy, ka ny nananana sady nitetitena tamin'ny vato. Fa noho nahitany Jesosy teny lavitra eny izy, dia niazakazaka ka niankoka teo amin'ny hatreo any an-trano vakiana fa mahafinaritra be fomba fiasan'i Jesosy teo. Ity lehilahy ity nidirana fanahy ratsy, ary ny fanahy maloto ny asa tao anatiny dia nampiaiky ny mpiarabelona fa matanjaka mamon'olona fatorana onao fanontaniana, nateraka biby ve ty lehilahy ty sa nateraka olona e? Mba manana piraita-po ihany ve ty lehilahy ty sa sy manana e? Mba misy havany ihany ve izy sa sisy e? Misy. Mba malahelo ange reo havany reo e? Mararo ny fony piraita-po aminy. Malahelo ny niteraka azy ny zanako e. Fatorana atao trano atao ninona ny tady? Efa tena tady mazaka ny namatorana ny tanany sy ny tongony, vao mivoaka mandeha miasa ny olona vakina hatramin'ny varavarana. Izy efa maninona ny ao? Ary mamono olona ny ivelany any izy, taraina ny olona zanakareo ory izy fa sy hitan'izay atao. Any heriny dia nariana teny amin'ny toerana lavitr'olona. Ny fasana moa tamin'izany ohatry ny any ambanivohitra sy akaiky trano fa miala ny tanàna ny fasana. Dia Antananarivo moa misy an'io fasana akaiky trano io, fa ny any amin'ny faritra miala ny tanàna ny fasana any amin'ny toerana sisy olona. Izy rery no agny andro alina aizesy malahelo ny fianakaviana amin'ny sainan'izany. Be piraita-po aminao dia any sisy trano elofana any, nefa zay no izy efa karazany nafoy ny olona satria misy fanahy ratsy. Ny olona eo an-tanàna efa mifampitana, tandreminareo mandalo akaiky ny fasana, fa ao ndray ange legiona e. Raha mifanena amin'io maty aho. Fa ndray andro any saisaina, ahoana re zany rehefa misy andevina e? Iny misy olona andeha andevina, ozy legiona, oisy tonga dia navelany legiona marina. Sasany moa efa mpandevenana, ozy legiona dia atao inona malaky? Elao efa tena tantara rasy nataony legiona e, nampizaliany devoly. Fandray andro Jesosy ilay fahagagana, vao nandeha Jesosy iny avy any. Vao mifanena tamin'i Jesosy, namono ao Jesosy sasy namono? Tonga ty. Fa hoy Jesosy miala ao amin'io lehilahy io. Miala amin'io lehilahy io ry fanahy ratsy aho. Nisy nitazana tery lavidavitra tery, hoa izy ny lehilahy mifanena amin'ny legiona io, izy io miresaka amin'io, tady faty angamby io lehilahy io. Fa rehefa niala tao le fanahy ratsy, lasa sara fanahy legiona. Hoy ny mpitazana, mampalahelo ny olona itoerana fanahy ratsy raha lasa sasany raha misy fotoana mahafinaritra dia ny alina atoriana, fa maro ny olona fahoriana ho azy ny alina, tonga ndray ny alina. Zany isy ny anso, zany misy ny fitantaran'ilay vehivavy ray. Za pastera tsy matory zany rehefa amin'ny alina.
amroambe folo pasteur midobitoboka be mivoko dia ohatrany misy aloka mandalo zay isan'al efa tany amin'ny dokotera magnésium calcium multivitamine efa nohaniko daholo fiadanana ve zany fagagana ny ilainao raha vao nanomboka ny zory teo Jesosy lasa mifanaratsy vao niteny zany mialao dia nanina izy lasa olona mafinaritra le nilazaina fa nitoerany fanaratsy manala ny herin'ny fahavalo Andriamanitra mba hanambarany fa Andriamanitra mahagaga izy tapitra ny lerako tongeto isika tsy miova Andriamanitra tsy miova Andriamanitra izy le mahagaga hainy natao omaly hataony anio ary mbola ho ataony halleluja sika kosa mila manana ny Jesosy ao anatsika mila maninona ho anao zay efa manana ny Jesosy sapanao mbola ao anatinao Jesosy mandraka androany tehirizo ao izy mahay izy anao manompo azy ary manaova voady fa sy alamy mandrakizay fa raha sapanao kosa mbola sy manana ny Jesosy ianao androany tsy tara andao andray an' Jesosy ambarao amin'ny vavanao Jesosy midira tao anatiko fa te hiara-dalana aminao le mpanao fahagagana aho mba tonga ny fiainako ho fahagagana amen raha ianao kosa efa nasapa teo aloha hoe efa tena niaraka tamin'i Jesosy na hita fahasarana teo amin'ny fiainanao nefa ankehitriny lasa rasin'ray io ny atao hoe niala aminao izy mbola sy tara sika satria ny tenin'Andriamanitra miteny manao hoe raha miverina amiko ianareo verina aminareo kosa aho ampandrosoindray Jesosy androany hitoetra ao anatinao fa hitoetra ao anatinao ilay fahagagana anafaka anao izy anasitrana ny aretinao izy amany olana misy eo amin'ny fiainanao izy atao sika araka izany tonom-bavaka izany samy mivavaka raha mbola sy ao anatinao izy dia ampandrosoindray rehefa ao anatinao dia tehirizo ao anatinao amafisindray ny voadinao raha ohatra ao anatinao izy nefa tao anatinao nefa efa sapanao hoe tsy ao tsony andao hiverina amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka ataotsika andao hiverina tsika fa hiasa eo amin'ny fiainasika Andriamanitra samy mivavaka tompoko raha eo misotranao izahay satria tianay ianao Andriamanitra makasitraka fanahy masina lehibe ny fitiavanao anay tompo ô ndreto izahay ianao mahita ny vavaka ataon'ny olona zay mandray anao tompo ô mandrosoa ao anatiny zay efa manana anao mitoera ao amponay sy rera avy ary aza miala atao anatinay zay efa nanana anao nefa mahasapa kehitriny fa tahaka nefa sy ao anatiny tsony anao Jesosy ô miverena indray re ho vahaolana eo amin'ny fiainanay sotra fanamasina halleluja amen napetra amin'ny fonao ny tananao ilany diasany rato ny ilany vavaka ho anao aza raha eo amin'ny anaran'i Jesosy tonga eto izahay noho ny amin'ny ansonao tompo ao ireo miatrikady manana olana saribahana ao ihany koa ireo miatrika aretiny Jesosy ny fantako dia zao ilay Andriamanitra fahagagana no eto amin'ity toerana ity midira sehatra amin'ny fiainany tsirairay avy tonga eto midira sehatra amin'ny fiainany tsirairay avy manatrika nyity fotoam-bavaka ity raha ianao no ao anatiny fahagagana ny fiainany fanasitranana ny fiainany vahaolana ny fiainany rasy makany amin'ny fahasarana kely makany amin'ny fahalebiazana ny aretina sitrana ny olana mivaha amin'ny anaran'i Jesosy satria tompo ianao satria Andriamanitra ianao mamindrafo aminay ny amin'ny mety endrika sy fahamendrehana fantako Andriamanitra fa izay miandry ianao tsy mba diso fanantenana matoky an'izany teny zany aho sotra tompo amen alleluja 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 ya zay moa zany ny afatsa nampitondran'ny tompo teto amin'ity toerana ity matoky sy mino fa hiasa eo amin'ny fiainasika Andriamanitra andao sika hanao hira anankiray hiderasika an'Andriamanitra
dia orinan'izay a dia ivavaka amarana ny fotoana izantsika tompoko. Halleluja, halleluja. Andao aritsika hitsangana iravoravo eo anatrehan'i Jesosy satria le tompony fahagagana mihitsiny a nefa miaraka amintsika androany. Raha ody ianao rehefa avy eo a dia ho gaga sy ho talanjona ny olona eo amin'ny fiainanao satria ianao dia ho lasa fitahina. Amen. Ho fitahina ho any hafa koa ianao a fa andao hiravoravo a androany aloha dia andao hijeritsika hanome voninahitra an'Andriamanitra. Raha eo misotranao izahay noho ny amin'ny fataterahany fotoana teto amin'ity toerana ity. Matoky atompo malala fa nanasitrana ny marary teto amin'ity toerana ity ianao. Namany olana manana olana ihany koa ianao satria ianao le Andriamanitra mahagaga. Jesosy io anaraka anay hatrany amin'ny toerana misy anay ny fifaliana avy aminao, ny fahombiazana avy aminao. Tompo ny herinao no herinay, ny tanjakao ny tanjakay, ka ninona ady sy olana mety mbola holalovanay mpandresy zay. Noho ny amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Saotra Tompo, averina aminao ny voninahitra. Alleluia. Amen. Samy mahazo ny toerany vetivety anaovana ny
filazana lehibe, filazana lehibe. Manasa antsika kristianina rehetra ao amin'ity androandroany ity ho tonga isika ny alatsinainy maraina manomboka amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny fitora maraina zay tanterahana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Fa misy inona ao amin'io alatsinainy maraina io? Isy fanompoam-pivavahana spesial na fotoam-pivavahana zay anasanatsika zay nomeko anarana hoe herinandro makaka. Nomeko anarana hoe herinandro makaka. Ny foloko de zao satria namangy Andriamanitra hoe zay rehetra tia hita an'Andriamanitra miasa mandritry ny herinandro diavin'iny, tia hita an'Andriamanitra maneho zavatra lehibe sy mahagaga amin'ny fiainana mandritra iny herinandro diavin'iny, de hoy aho hoe andao atsoko daholo ny olona rehetra ho avy isika ny alatsinainy amin'ny enin'ora ka hatramin'ny fito ora. Ka hoy aho hoe tongava tompoko, tongavy ianareo aza tany manomboka amin'ny enin'ora kanefa ihany koa amin'ny fito ora tsy maintsy tapitra ny fotoana. Fiara-vavaka no ataontsika ao. Ka zay noko ary inono ihany koa de ho amarin'Andriamanitra herinandro magaga, herinandro magaga ka dia tongava tompoko ny toerana ao amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Manatena anao eo namiko, eo aminay amin'io alatsinainy io. Samy tain'Andriamanitra.